Cultura Radio. Ny ekipan'ny Kanto Tafaray. Manolotra ho anao. Lonilony. Nosoratan'i Aloka Tefison. Ho velomin'i Eden Stella, Alexina Ravelotonga Hasina. Niaraka tamin'i R. Stefanoela. Lonilony. Nandrindra sy nanantontosa Rima ny Fanantenana. Lonilony. Manan-dresaka kely aminao aloha aho fa aza mbola matory. Fa misy inona akia? Dia ho sanatria ka nanondrana taty sahady ve ilay kalapatehill e aza? Ohatran'ny tsy mety amiko ny mpiasa trano hitanao. Fa misy inona e? Inona no ilazanao an'izany? Manao fihetsika hafahafa amiko sahadiko ary tena mampivonto fo ny ataony. Tantaro tsara hoe e! Dia izay sy izay ny fihetsiny teo e. Amin'izay dia niavonavona be mihitsy izy. Fa sao dia mba sipanao tany ivelany tany marina ary izy iny fa mody gisa fotsiny ianao. Tsy nisy an'izany akia ry piso fa mba matokisa moa ndry anà a. Tsy sipako izany raha i Papi. Oay, misa mantsy e. Ary tena tsy mety tokoa anie izany ataony izany e. Aleo fa ho teneniko izy raha maraina. Fa iza ilay hoe Papi? Tena misy zavatra afeninao ahy mihitsy. Tsy manafin-javatra amin-dry izany hoa za. Ary maninona moa raha mitady olon-kafa dia roasina any io misamisy io e? Sady tsy mahavita ny asa tokony hataony akory izy. Na andro izany moa dia ratsy anie izany e! Tsisy tsirony mihitsy. Tsy talentany mihitsy io asa ataony io. Aleo soloina izy na dia mbola herinandro mahery aza no nahatongavany tato. Omena any ny karamany iray volana na dia mbola tsy ampy iray volana aza no niasany tato. Tsy mety akia izany ry Malala a! Fa maninona e? Aa! Aleo hialana nenina ihany aloha izy sao mba hiova e! Ary toa mbola miaro azy ihany ianao? Tena misy relation angamba nareo ka! Efa hoe tsy misy an'izany hoa fa ianao koa izany. Hum, ary andao amin'izay tsika hatory ka, dia mba mitodiha ondry aty. Miteny anao anie aho fa raha marina izao eritreritro ratsy izao dia hitanareo eo ny tohiny e. Inona no mety ho tohiny Ramatoa Harisoa? Any anio ihany aho fa ho hitanao tsara izany Harisoa izany. Aza manary re ndry fa tsy misy atakaloko an-dry izany ah. Ianao dia ianao irery ihany ry tiako ny vadiko ah. Mba tsy hahalava ny resaka ary dia izao. Menandria. Rahampitso dia rahampitso ihany dia roasy hiala ato ny isanisanao io. Tsy maintsy roasina. Mazava? Ao re fa ho teneniko izy rahampitso ah. Aleo aloha izay no atao fa sao hihitatra lavitra be eo ity resaka ity ka hampisy problème amin'ny ray aman-dreninay roa e. Tsy maintsy roasina izy raha mbola tianao ny miaraka amiko. Mazava angamba izay. Hay kosa! Tsisy miala izany eo ramatoa Harosoa a! Hiditra deuxième plan indray aho fa hitady hivadika ity tantara ity a! Toa tsy nandaitra rahateo koa ny ody nomen'ilay ramatoa tsy vanona iny ahy. Hatramin'izao ve dia mbola tsy hita ihany ny vokany? Paty. Ahoana ramose? Mila miresaka aminao aho zao fa avia ianao aty. Fa misy inona akia malalako a? Fa malalanao oviana koa aho ka. Sady moramora ihany ianao fa sao henon'i Harisoa eo izany resaka izany a. Dia maninona anefa raha henony ka? Paty a! Oay le ty e! Tsy mety anie hoa zao zavatra ataonao zao e! Mety dia tena mety tokoa izao ka! Sady adinonao sahady nga ilay resatsika omaly ireny? Tsy hoe adinoko ireny fa mbola mila eritreretina lalina a! Eritrereto haingana ary sao diso aoriana loatra ka manenina. Fa inona mihitsy izany no tianao ty atao ry Paty a? Ny tiako atao? Fa zao. Ianao lasa vadiko ary nisaraka amin'i Asoa. Dia raha tsy hisaraka anefa izay dia hanao inona koa ianao e? Hein? Ay! Dia ho hitanao eo tsara izany Paty izany. Fa maninona loatra anefa ianao dia manao an'izao e? Sao dia mba tsy rariny kosa ry Paty ah. Avelao rangahy izay hiaina malalaka fa aza korontanina toy izao ny tokantranonay mivady ah. Ka efa hainao kosa anefa tia anao ahy e. Nefa dia ampijalianao e. Ary aza misakambokambana be ohatran'izao rangahy ry Paty fa sao miditra tampoka eo ny vadiko ah. Miala rangahy ianao ah. Hay kosa dia vitanao hatramin'ny manifika ahy. Ho hitanao tsara. Fa inona loatra izany no tena tian'iny vehivavy iny hatongavana e? Sao dia mba tsy fitiavana fa zavatra hafa? Hum, tena mila fandinihana fa sao mivadika zavatra hafa eo ah. Fa inona ity nahazo an'i Misa tampoka teo? Toa nihazakazaka nandeha nivoaka. Hum, sao mba tsy zakany aza ny tenin'ny vadiko. She, vao mainka amin'ny ilako azy. Avelao koa handeha any fa mandreraka fotsiny ato. Hum, miala tsy noroasina akory. Fa naninona tampoka izy iny ry Zoary? Fa lasa aiza izy teo e? Lasa nandeha nivoaka any. Inona no nambaranao azy teo? Noteneniko taminy ny toetra tsy nety nataony e. Dia iny izy lasa nirintona any iny. Fa ho aiza anefa izy teo? Tsy haiko an. Chérie, avelao any koa e, androaka aza ataoko. Ary aiza tokoa moa no nametrahako an'ilay dossier napetrak'ilay karana omaly iny? Hum, tena lany aika fa tena tsy hita ilay izy le ty e. Hatrany anaty kitapo rehetra tany efa tapitra voasavako daholo fa tsy hita e. Sa sao mba hadino any an-trano ary e. Dia inona re no atao e? Hiverina any an-trano indray ve? Sh! Tsy mba misy olona azo irahana koa no tena problème ny tiako. Inona moa izany fa tsy maintsy alaina vetivety rangahy iny loha. Ilaina maika mantsy izy iny. Telo andro androany izay no nandehanan'i Misa fa mbola tsy miverina ihany. Nefa ny entany ato mbola ato daholo. Hitady mpiasa vaovao indray angamba ka. Efa mandreraka be ihany raha ato an-trano ato. Mila tsy ho arako intsony. Tsy tokony hanao vizana be loatra intsony koa amin'ny zaza ato an-kiboko. Hum, ampy firy moa izao? Efa amin'ny 11 atoandro. Ah, andeha hikarakara sakafo indray fa sao atoandro loatra ka. Ry Zoary koa anie dia tsy mba manadihady akory fa izao fatim-behivavy rehetrarehetra izao dia entina miditra ato an-trano daholo e. Aiza no tsy ho sendra ny taolana? Vehivavy jejo be ohatran'iny ve rangahy no entina atao mpiasa an-trano? Aleo aloha ny laoka no andrahoina mialoha. Inona indray ary no atao androany? Ity angamba ka. Ary ny sofiko ve maninona fa ohatran'ny mandre famindran'olona ange azany? Ndraso hoe henoko tsara? Tena misy olona mihitsy izany. Andriamanitra ô! Toa, toa manapina ny masoko, dia mibatainy aho marina. Fa iza izany e? Vonjeo! Vonjeo e! Avelao aho! Tonga dia ampidiro anaty fiara ry zalahy. Dia andao hitsoaka haingana fa sao dia misy mahatsikaritra eto. Avelaonareo aho an! Vonjeo e! Vonjeo! Ohatra ity e! Fa fiara inona koa ary ity nirifatra be niala tao an-trano ity e? Quat-quatre mainty. Dia ho sanatria ve ka... Andraso aloha jerena haingana ny vadiko. Oh, ho aiza ity e? Toa mikorontana be ny ato izany e. Ya, Iarisoa! Iarisoa! Fa aiza re ianao e? Fa aiza ianao e? Dia ho sanatria ka lasan'ilay fiara teo iny ara ve? Tena aleo mihitsy rangahy enjehana any aloha iny e. Ary aleo haka bus haingana e. Ty ka. Dia aiza koa moa ny lakile an'ny fiara? Hay moa ka ty anaty paosiko ty ihany ko. Lasa izao. Lonilony. Nosoratan'i Aloka Tefson. Novelomin'i Eden Stella. Alexina Ravelotonga Hasina. Niaraka tamin'i R. Stefanoela. Lonilony. Nandrindra sy nanantontosa Rima ny Fanantenana. Lonilony.